fez. Haleluya! Ataovy mafiany fandikan'ny aleloha dia hoe voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleluya! Da tsika mba hiaraka nofantanantsika hoe tsisy matory a. Dia fary miara-abantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a, manona ny fiadanan'ny Tompo aminao zahay, na ianao tongeto, na ianao izay ao an-tokantranonao, dia hoy zahay aminao androany hoe ny fiadanan'ny Tompo ane ameno atsika rehetrarehetra, naiza toerana misy anao, andrenesanao an'izao fotoana izao, so ahitanao an'izao fotoana izao, dia tononona aminao fiadanan'i Jesosy, tononona aminao ilay fahasambarana avy amin'i Jesosy, satria izany mihitsy ny maha Jesosy an'i Jesosy, mitondra fifaliana ho anao izy, mitondra fiadanana ho anao izy, mitondra fahasambarana eo amin'ny fiainanao izy. Haleluya! Ko satria fa eto Jesosy dia ho fanajantsika anazy, dia andaontsika hiaraka hitsangana tompoko. Hiaraka hivavaka sika androany ametraka an'izao fotoana izao ampelantanan'i Jesosy. Satria araka ny teniny hoe ninona nataonareo izy dia ataovy amin'ny anarako izany. Ny zavatra petraka eo ampelantanan'i Jesosy, na fotoana inona dia eo ampelantanana izany ary asa eo amin'ilay fotoana izy. Sady izany ve? Ka noho izany dia andao atsotsika ny fanatrehan'i Jesosy eto androany mba tena hiasa eto izy. Ka na inona zavatra manavesatra anao, na ianao tongeto, na ianao izay atokantranao, atsoa Jesosy androany fa eto izy ary aneo voninahiny eo amin'ny fiainanao izy. Ndao hiaraka hivavakantsika tompoko, ndao ary. Raha eo misaotra anao zay, noho ny amin'ny fitiavanao, noho ny amin'ny famindramponao, noho ny amin'ny fitantananao, dia tonga eto izay androany Jesosy. Anompo anao, hideranao, hankalazanao, amin'ny voninahitra anao. Indrindra Jesosy eo, iaino ny teninao eto amin'ity toerana ity izay. Jesosy eo, ninona zavatra ataona eto, na amin'ny teny, na amin'ny asa, dia apetraka feno ampelantananao zany satria Andriamanitra tsara, sady mpanao tsara eo amin'ny fiainana ianao. Raha izao fotoana izao Jesosy apetraka feno ampelantananao, mamelanao malalaka anjaka eto izay. Asandrato ny vavaka ao amin'izao ora sy fotoana izao. Dia isôro Jesosy satria noho ny amin'ny fitantanana, noho ny amin'ny fahasoavana, dia nome fofinaina mahavelona ianao, ka mbola afaka tonga eto androany, mbola afaka maheno an'izao fotoana izao androany, mbola afaka mahita an'izao fotoana izao androany. O Jesosy eo, misaotra noho ny amin'ny famindramponao, misaotra noho ny amin'ny fitantananao, misaotra noho ny amin'ny fiarovanao, satria eto izay androany dia noho ny aminao, ianao rery ihany no antony ny zavatra rehetra. Ka noho izany Jesosy eo, eto ianao sy ny fanatrehanao androany, mamelanao malalaka anjaka eto izay. Ninona programan'ny devoly Satana tsy ambinina, tsy mahazo manam-pahefana eto amin'ity toerana ity izany, fa ny voninahitr'Andriamanitra sy ny anarany kosa dia hisandratra eto amin'ity toerana ity. Haleluya! Misaotra anao zay Jesosy eo. Haleluya, haleluya, amen. Ndaontsika ity tanana mafy be ho an'i Jesosy. Haleluya! Dia tenenina eo akaikinao hoe tsika hoe dia manana lova tsara. Dia tenenina ihany koa ny eo amin'ny ilany hoe tsika manana lova tsara. Inona moa izany lova tsara ananantsika izany? Dia ny fiainana mandrakizay, sady izany ve? Izy ny vonina ny andovan'ny fiainana mandrakizay. Haleluya! Ny zanak'Andriamanitra rehetra izay mafana fo amin'ny famponan'i Jesosy ary tsy miembotra na inona zavatra miseho eton'izao fiainana izao, dia hoy amiantsy anao hoe misy fiainana tsara be miandry anao, dia ny fiainana mandrakizay izany. Sady izany ve? Haleluya! Ndonke antsika mba hiaraka maki tenin'Andriamanitra. Salamo 140 dia ny 1 dia afaka miaraka mamaky tsika mba ho voninahitra Jesosy. Ndao ary. Ny voafaritra ho anjara dia eo amin'ny tany mahafinaritra. Eny, manandova tsara aho. Haleluya! Izy manana an'ilay lova tsara dia ilay fiainana mandrakizay. Ataovatra izao ny tanantsika rehetrarehetra, dia andaontsika ity tanana mafy sady urakoraka mafy be ho an'i Jesosy. Haleluya! Tena tsara izany manana an'i Jesosy izany satria maninona? Eto an-tany ianao efa apetrany eo amin'ny tany mahafinaritra.
aiza mola tamin'ny mahafinaritra ametrahana ianao eo amin'izay karte misy ianao eo amin'ilay toerana misy ianao zany ianao a dia fenon'Andriamanitra amin'ny vonina iny ary miseho amin'ny vonina iny eo amin'ilay tany izay hipetrahanao izy dia iny ihany koa izy manandova tsara itsika rehefa fa avy napetrany eo amin'ilay tany mahafinaritsika ka ho avy izy akatsika eny amin'ny rano lanitra dia efa nomanoanao ny fiainana mandrakizay sady zany ve ka noho izany dia teneno eo akaikinao hoe ny ety tany hoe taky ny any an-danitra halleluia dia ndoantsika hiaraka hideran'i Jesosy ao anatin'izany fiderana izany ndao ary manomboka ety an-tany ny fiainana ny an-danitra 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 fankalazany ny antondiana ihany hanao fiderany ho RHEFI vetiny andro fitsaharana falifale fandro fampakarana oh falifale fandro fampakarana amizay andro izay ho avy ny fanjakany fa ho avy ny fanjakany ho avy ny fanjakany ho avy ny fanjakany manerana ny tontolo izao feno vonina iny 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 ho avy ny tomponay ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay manomboka ety an-tany ny fiainana ny an-danitra manomboka ety an-tany ny fiainana sika rehetra manomboka ety an-tany ny fiainana ny an-danitra manomboka ety an-tany ny fiainana ny an-danitra itiny voadidy zay momba ny any ety mividy raha ho any an-tany trany ety an-tany dia lalana makany ary mandrakizany ny fiantraikany izany ary mandrakizany ny fiantraikany izany amin'izay andro izay amin'izay andro izay amin'izay andro izay ho avy ny fanjakany fa ho avy ny fanjakany ho avy ny fanjakany ho avy ny fanjakany manerana ny tontolo izao feno vonina iny tontolo izao feno vonina iny so tontolo izao feno vonina iny tontolo izao feno vonina iny ho avy ny tomponay ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay tontolo izao tontolo izao feno vonina iny tontolo izao feno vonina iny so tontolo izao feno vonina iny tontolo izao feno vonina iny ho avy ny tomponay ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay efa ho avy ny tomponay manomboka ety an-tany ny fiainana ny an-danitra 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 fiadanana mafeo an Jesosy halleluia ianao ve tsy mahatsapa hoe zany fiainana miaraka amin'ny Jesosy zany dia tena hafa mihitsy
izy izy matsapa fa tena hafa ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Halleluja. Ho ana manokana dia tena tsapako mihitsy hoe hafa satria nisy fotoana tena nandalo aretina. Tena raha ny olona rehetrarehetra izay nandalo namangy anahy dia hoe zavatra nataon'olona io aretin'ifiny atombohan'ilay izy. Fa tena mivoto daholo hatramin'ny ny tendako. Dia rehefa miteny ny olona aminay dia hoe atsoa pastera. Fa rehefa niteny tamin'ny pastera hoe marary dia niteny tsotra tamin'ny fotsiny hoe pastera marary tsy afaka miakatra manao répétition sy makany am-piangonana. Fa ny finoana tao anatiko dia ozy hoe rehefa mivavaka ho amin'ny marary sitrana, za kosa avy marary tsositran'ny Jesosy, tena nampiasako ny finoako fa zao za hitanao zao salama tsara. Ka hoy aminao hoe ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy dia tena fiainana fahasambarana, fiainana feno fiadanana. Ninona zavatra hitanao fa sarotra dia miondrika eo anatrehan'i Jesosy zany. Ny tany sy ny lanitra ary ange hiondrika eo anatrehan'i Jesosy, maiky fa io aretina, maiky fa io zavatra sarotra eo amin'ny fiainanao io andao hitombo ny finoantsika fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra lehibe. Sady zany ve miaina amin'ny fahasambarana tsika miaraka aminy, ndao mbola hiaraka hiteran'i Jesosy tsika ao anatin'izany hira izany dao ary. Sotranao zay Jesosy, moderanao zany, ninona zavatra sarotra dia miankohaka izany satria anao no tomponay, ianao no mpanjakanay. Sotra tompo. Tany sy lanitra miankoka, ny fary manotolo mitsakanao, ny heri rehetra dia manaiky anao anao. Ny tafiritra tsy maintsy mitsatra, ny olana tsy maintsy mandoalika, ny heri rehetra dia manaiky anao anao. Ianao no fanjaka, zay ny mandraky izay, Jehova Eshanay, Andriamanitra. Ianao masanatra, fa tompony tompo anao, raisony filera, lafa mendriky indrindra ianao. Tany sy lanitra miankoka, ny fary manotolo mitsakanao, ny heri rehetra dia manaiky anao anao. Ny tafiritra tsy maintsy mitsatra, ny olana tsy maintsy mandoalika, ny heri rehetra dia manaiky anao anao. Ianao no mpanjaka, zay ny mandraky izay, Jehova Eshanay, Andriamanitra.
zavatra rehetra, ny aretina, ny olana, ny hery, ny oditra ao anaty anao zany, satria anao no mpanjakanay, ianao no rainy mandrakizay, ianao no tomponay, ianao no maharitra mandrakizay. Mankasitraka anao zay Jesosy, lideranao zay manome voninahitra anao, satria Andriamanitra tsara sady anao ny tsara. Fiderana o anao Jesosy, Raisun fiderana pamendrika anao zany, sokanao zay Jesosy, tena mankasitraka anao zay Jesosy. Tompo, ianao le rainy mandrakizay, ianao no tomponay, tsy misy Andriamanitra hafa ankoatranao, tsy misy ny talohanao ary tsy misy ihany koa ny ao aoriananao, fa ianao dia ianao rery ihany. Ianao no mendrika iankofa ny lohalika rehetra, ianao no mendrika iankofa ny hery rehetra. Ka noho izany Jesosy, dia anambary izay androany ny lanitra mitory voninahitra, satria mandrakizay ny fiandriananao, ihany koa aminao foana izahay, satria izay dia mpanompo, natoa iankohaka eo aminao. Sotra Jesosy, sotra anao zay fanamaso. Mitory voninahitra, kasitraka anao zay Jesosy, tsy manatsaly anao Jesosy, iray feo izay androany anambara fa mandrakizay ny fiandrianana, mandrakizay ane ny fiandrianana, mandvarikiza izay ny fiandriananao Jesosy, amen. Mandrakizay ane, sotra Jesosy, ny fiandrianana, mandvarikiza satria ianao no efa nitsangana. Ianao le zanak'otry tonga mpiavana anay,
izay ny fiandriananao Jesosy amen mandraky izay ane ny fiandriananao mandoalikiza nyakuka ambarana iatramokapakaka izay ny fiandriananao Jesosy amen mandraky izay ane mandraky izay ane ny fiandriananao Jesosy amen mandraky izay ane mandraky izay ane ny fiandriananao Jesosy amen makasitraka anao zay Jesosy mandraky izay ny fiandriananao ny lohalika rehetra dia iankohaka aminao misaotra Jesosy mandraky izay ane misaotra Jesosy eto fanatrian'ilay Andriamanitsika ny mason'ilay Andriamanitra ivavahasika no mitopy amintsika ankehitrindry sy nanafina ny tavany aminao Andriamanitra ao anatin'ny fanatrian'ny herin'Andriamanitra dia miala ny herin'ny fahavalo sambatra ny olona eniky ny famindrapon'Andriamanitra amindra fo aminao izy ndao ararotsika ty ora sy fotoana ity anavozasika fanolora tena indray eo anatrehany ndao anandratra vavaka isika nambara amin'ny fasiala amin'ny mandrakizay anao ao tompo rebebebebe sakarebamama tsy ala amin'ny fanarananao zay Jesosy tazomy zay ho tafatoetra eto aminao mandrakariva tompo tazomy zay ho tafatoetra amin'ny fanarananao Jesosy aza vela ho isy hevitra mampisaraka amiko sy anao sahianao manolotra ny tenanao amin'Andriamanitra sahianao manolotra ny fiainanao eo anatrehan'Andriamanitra
Jesosy tiao. Jesosy tiao anao ao. Sy mahay miaina sy miaraka aminao a Jesosy. Very ara-lavitra anao. Terizo ato. Rebose que bebe baba baba. Rebose que baba. Sandratiano ny feonao raha lasana bavy. Avozy ny fanoloran-tenanao eo anatrehan'Andriamanitra. Sambatra ny olona mahasapany kasika avy aminao Jesosy. Sambatra ny olona mahasapany kasika avy aminao fanamasina. Eto ny fanatrehanao mahagaga. Mampatanjaka ny reraka eto amin'ity toerana ity ny herinao. Manasitrana ny aretina ianao amin'ity toerana ity. Manao fahagagana indray ianao eto amin'ity toerana ity. Alleluia. Jesosy io tsy miova ny herinao. Ianao ilay miasa omaly mbola miasa mandraka kehitriny ary hiasa mandrakizay. Reto izahay olonao tompo, manandratra anao ilay Andriamanitra ay. Sambatsay fa mahita fity eto anatrehanao. Sambatsay fa mahita fity eto anatrehanao. Hoentina eto anatrehanao ny adinay. Hoentina eto anatrehanao ny olana misy eo amin'ny fiainanay. Tompo Andriamanitra sy miova ianao. Ianao ny nampianatra anay hoeto aty amiko izay mahavesatra. Fa izaho anome fisaharana hoy ny teninao. Izay mitondra ny mahavesatra azy eto anatrehanao androany dia ho maivana. Alleluia. Araroto izao fotoana izao hitondrasika ny etaetapontsika eo anatrehan'Andriamanitra. Inona ny irinao ataon'ny Tompo aminao androandry. Sotra. Sotra Jesosy. Amany olana manana olana ianao Jesosy. Ampandresy ny manana adiny ray ianao amin'ity ora sy fotoana ity. Anasitrana ny marary. Hitondranay lavitra amin'ny fahatakarana. Hitondranay lavitra amin'ny fahalalananao le Andriamanitra tompoinay. Satria nataonao nisy izay ho vavolombelon'ny fahasarana. Nataonao nisy izay ho vavolombelon'ny voninahitrao. Oh, ampamirapiratra anay amin'ny aizina ianao tompo malala. Ao anatin'ny ady sy olana no ampandresena ao anay. Amoaka anay ho mpandresy. Sotra. Dosika angina amin'izao fotoana izao. Angina tanteraka isika. Sainy fahampandresy anao Andriamanitra. Sainy fahandray an-tanana ny momba anao izy. Izy ilay sy miova amin'ny teny efa nilazainy. Rehefa nilaza izy fa hanasitrana ny aretiny dia handray an-tanana ny marary rehetra eto amin'ity toerana ity izy. Rehefa nilaza izy fa mahaolana dia handray an-tanana ny manana olana eto amin'ity toerana ity izy. Rehefa nilaza izy fa hampandresy amin'ny ady dia hanome anao ny fandresena izy. Sainy tahaka nefa mandray anao zao. Saotra an'Andriamanitra isika. Asandrato ny vavaka ataovy mipololotra fisaorana.
na dia mbola ady aza nitana omaly dia misora azy. Sotra tompo. Alleluia, alleluia, alleluia. Tsara no tompo. Misotry. Sotra ny amin'ny fandresena. Sotra ny amin'ny vahaolana. Sotra ny amin'ny fitantanana. Sotra ny amin'ny fiarovana. Sotra tompo. Iza moa izay ny mba nangara-pitiavana Jesosy. Fa noho ny amin'ny famindrapo avy aminao. Sotra Jesosy. Alleluia, alleluia. Andao ndray tsika angina amin'izao fotoana izao. Ndao entsika mifinoana any amin'ny tokantrano misy amintsika ndray Jesosy. Amango ny tokantrano misy anao izy amin'ity ora sy fotoana ity. Ny ady tsy resinao tao amin'ny tokantrano io ampandresy anao Andriamanitra. Ny anjaranao androany dia ny miangavy an Jesosy hoe miasa amin'ity tokantrano ity. Ndao entsika mambavaka ny tokantrano misy atsika tsirairay avy. Jesosy ovangio ny tokantranonay. Tompo ianao ny mahafantatra ny zava-miafina. Mahafantatra ny ady sy ny olana misy eo amin'ny tokantrano tsirairay avy. Raiso tanana ny tokantrano kristianina Jesosy. Oento eo amin'ny Jesosy ny tokantranonao rahalahy. Oento eo amin'ny Jesosy ny tokantranonao ranabavy. Hiavaka io tokantrano io raha Jesosy no ao. Tompo. Mahatahiry an'izay rehetra tolotra anao ianao. Zay mivolaza ny teninao. Raiso ampelantananao ny tokantrano tsirairay avy. Ny fantako dia izao. Kely ny fiandohana fa lehibe indrindra ny fiafarana. Ny fandresena dia efa voahomanao ho an'ny tokantrano misy anay. Ny vahaolana dia efa voahomana ho an'ny tokantrano misy anay. Jesosy eo ampelantananao ny tokantranonay. Sandrato ihany ny feonao Oento eo ampelantanan'i Jesosy ny adinao amin'io tokantrano misy anao io. Sainy fa izy no Andriamanitra. Izy no ampandresy asika. Izy no andray an-tanana ny tokantrano misy atsika io. Alleluia, misaotra toy. Vavaka zany ery say no falebiazana Andriamanitra. So
misaotra fanamasina ny fahasalama. Misaotra Jesosy hoe ianao ilay mpanavaka akany. Nobela tananao ny fiainanay rehetra. Ilay talohany. Ilay talohany hariva Piano masinofinao dia andao averina zao tonom-bavaka izao. Jesosy eo misaotra anao aho. Saotra noho ny amin'ny fampandresenao aho. Saotra noho ny amin'ny fitahianao aho. Saotra noho ny amin'ny fitantananao aho. Androany Jesosy ambarako ny ray. Anao mandrakizay aho. Sy hiala amin'ny fanarahana anao aho. Sy hiala amin'ny fanomponanao aho. Satria ianao no Andriamanitra. Amen. Dosa kita tanana mafy fisaorasika an'Andriamanitra. Samy mahazo ny toerany tompoko. Mamerina amin'ny fiarabana izay efa noentin'ilay mpanompon'Andriamanitra teo alohako. Miarahaba sika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tompony hitahanao. Tompony hiditra sehatra amin'ny fiainanao indray. Izy ny adinao ka hampandresy anao. Miarahaba mpanaraka ny fandaharana. Minisy matoky afa miara-dalana amintsika Andriamanitra. Amen na. Hiditra amin'ny fandaharana manaraka moa isika dia ny afahasika indray mitondra amin'ny fanatitra. Araka ny fampianarana efa fandre matetika. Dia aoka sy seho foana. Tsy anino? Sy seho foana eo anatren'Andriamanitra ka sy tondra fanatitra. Ny tiana ambara isaky ny manompo an'Andriamanitra ianao dia miomana amin'ny fanatitra tokony ho aterinao zany. Ho an'izay mbola sy nahavoatra ny ampafoli-karenany na zao misy ny safidinao anaterana azy dia ateriny ety anoloany zany. Manentana ihany koa ny fanohanasika ny amin'ny tele sy ny radio izay efa fanaosika eto amin'ny foibe hanatitra an'izany ety anoloana hanoana ny amin'ny fandaharana ny fanatitra sotra kosa na ny fanatoboady dia ho tatazana eny am-pitoerana tompoko. Ao anatin'ny fiderana tranotsika ny manatateraka an'izany rehetra zany. Andriamanitra tsy to tompony izao rehetra izao.
Tezaina foana neny anaranao. Tsisy zava-mahagaga zay tsy azonao atao. Fesina ny voninahitra. Tena masiny ianao tompo mpamonjy ny fiainanay. Hanao ny tera ny mpanjakanay. Ny toera Ny fanahy Iondrikanatena eo atongotra ho traizay. Hanao ny tera sy aza mandraky izay. tsy hotohiza Jesosy na tsy anao napahory. Tezaina foana neny anaranao. Ny ainao na foinao tamin'ny azo fijaly. Zay fesina ny voninahitra. Tena masiny ianao tompo mpamonjy ny fiainanay. Hanao ny tera ny mpanjakanay. Ny toera ny fanahinay. Miondrikeo atongotra ho traizay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Manao ny Manao ny tera ny mpanjakanay. Ny toera ny fanahinay. Miondrikeo atongotra ho traizay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Te hitoetra tsy mananaya. Feny fiadanana ny fanahy. Andoba fiainana raika izay. Anilanao. Te hitoetra tsy mananaya. Sy mananaya. Feny fiadanana ny fanahy. Andoba fiainana raika izay. Anilanao. Hanao ny tera sy mpanjakanay. Ny toera ny fanahinay. Miondrikeo atongotra ho traizay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Hanao ny tera ny mpanjakanay. Ny toera ny fanahinay. Miondrikeo atongotra ho traizay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Manao ny tera sy aza mandraky izay. Da sika ity tanana mafy ho an'i Jesosy. Alléluia. Misofoko veny sy marefahafa fa ohatrany ambany be le tehaka. Alléluia. Alléluia. Tovy alléluia ny olona voky. Alléluia. Fiadanana ny eo anao. Mba indramiko ny tananao mba tenony fiadanana le eo akaiky aloha fiadanana hoe. Arabao misy tonony aminy le fiadanana. Namaly ve izy? Da hoary sika hivavaka ho an'ny afatra. Akopio masony nofo a. Dia ndao sika hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra ray io. Misaotra anao izahay satria tonga amin'ity fotoana ity ahafahanay indray a. Mandreny amin'ny feonao. Mampianaranay fanahy masina. Kely ny fahatakaranay fa raha ianao ny mampianatra dia atakatra izahay. Tompo,
Mangetaeta teny avy aminao izahay. Ny fonay tanolona ka niriny teny ka sy verina ny teny rasy mamokatra. Foanana kosa ny fanahy rasy mahay mandray teny. Sy ampinina amin'ny anaran'i Jesosy mpanasasy ny tenin'Andriamanitra. Tononoko ny fiadanana ho an'ny tsirairay avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Alleluia, alleluia. Amen. Alleluia. Ya fifaliana lehibe ho andray ny rahan'ny tompo hitondra ny afatra eto amin'ity toerana ity. Minisy matoky afa manakambara aminao Andriamanitra. Amen. Fotoana mahafinaritra indray ny amin'ny roa. Tsy hoe rasiny tamin'ny maraina fa tsara koa ty hariva ty. Amen na. Androany moa dia misy fampianarana omen'ny tompondray satria sy sara raha sy manana fahalalana ny fanahy. Amen na. Mampitombo asika ny fahalalana. Ozy izako teo hoe tonony amin'ny namanao ny fiadanana. Dia sy haiko na tena nanonina azy tamin'ny fonao tokoa ianao. Amen na. Fa fanontaniana kely hoe inona marina moa le izy. Fiarabasika ane zany. Sasy fiarabasika amin'ny fiadanana. Fa inona le fiadanana? Indray dia fa zatra loatra sika. Fiadanana. Dia mamaly koa ny ray. Fiadanana konko. Indray aza moa dia mbola misy alahelo any anaty. Sendra ny fanena dia ivily lalana ve nefa samy pino aty ihany. Ny fiarabana ato efa raha malala fa raha vao manova akory aby dia mety gagy ianao. Fa nazatra dia fiadanana vao mitodika kely ianao dia satria Jaona toko fa 7:20 any andininy fa 7:20 any ka hatramin'ny fa 1:30. Lohateny fiadanana. Zay ko inona ndray. Jaona toko fa 7:20 ny andininy fa 7:20 ka hatramin'ny fa 1:30. Zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mba iaramako hoe isa 2-3. Oka aloha misy mamaky matoa fefany re. Isa 2-3. Fiadanana no velako anareo. Ny fiadanako no omeko anareo. Sy tahaka ny fanomeny zao tontolo zao no fanomeko anareo. Aza malahelo na matahotra ny fonareo. Efa renareo. Fa izaho nilaza taminareo hoe andeha aho. Nefa ho avy aminareo ndray. Amen. Dia ho faly satria makany amin'ny ray aho. Fa ny ray dia lehibe noho izao. Ary ankehitriny efa nilaza taminareo aho. Dia ny mbola sy tonga zany mba hinonareo rehefa tonga. Sy ilaza zavatra maro aminareo intsony aho. Oka aloha avy iza. Lasika nefa sy manana inona na inona ty amiko izy. Fa mba ho fantatro zao tontolo zao fa tiako ny ray ary arak'izay andiny ray anareo rery mamaky ny toiny. Amen. Ahoana hoy Jesosy tamin'ny farany? Sy hoe ndao sika hiala amin'ny fiangonana Androndrakely. Fa misy zavatra sy mainsy ialana rehefa tonga aminao le fiadanana. Amen. Jesosy nampianatra rehefa hiala teto ambonin'ny tany izy dia sy nanana zavatra ampianarina hafa sy ny hoe fiadanana. Dia nampianatra koa ary mba inona koa ary ty fiadanana.
rehefa mialetsika dia sy mitovy amin'ilay fiadanana taloha ilay fiadanana fa tena fiadanana tena izy amin'izay no teneniny vavanao ary vao miteny fiadanana ianao dia misy fiatraikany amin'ny anonana azy amen rehefa andeha Jesosy dia fiadanana no naparitany na mpianatra mpianatra izy miteny hoe fiadanana rahalahy dia ozy mpianatra fiadanana halleloja fa sy ampy le fiadanana fa ozy ny ray zay rehefa nge ny andininy fa 7 teo fiadanana no dia niteny fanondroany inona hony fiadanako izy le miteny nomeko anareo eo am'izay le fanontaniana raha misy olona anankiray miteny hoe vola no hampandeha ny tokantranonareo ny volako ahoana no homeko anareo dia tonga dia azakazaka samy tonga voalohany satria ninona izy io fa vaky ny teny hoe ny volany no Jesosy ny teny fiadanana no avelako anareo ny fiadanako no sara lasana bavy rehefa nandinika ny teny io rehefa nomeny tompo ahy hoe io toriana dia ny adisaina kely any Jesosy sange izao mandinika an'le fiadanana ho dia sy ndray mandeha ny nahita vadin'olona botabota dia ozy ny olona miadana ara-panambadiana fiadanana ve zany ny ao ka sika raha miteny hoe miadana izy ka mety zay tokoa sao dia be sira loatra ny lokany sao dia mahery mihinana pateny amoron-dalana tsy haiko ka sisy afaka mamaritra hoe tena fiadanana marina ve mabota azy satria na ny olona tena miadana rabola azy lazay sika miadana rabola azy manana olana rehefa nandinika an'le fiadanana teneniny Jesosy dia namaky ny tantarany Jesosy le voasoratra tay Jesosy niteraka tay za misy miteny atao amin'ny Carlton mony tay izy niteraka fiadanana ve zany fiadanana Jesosy no miteny hoe fiadanako no avelako anareo iza ny ray ny taizany Jesosy ina ny asany vao maraina ny andro dia mifamaly amin'inona dia Jesosy za ve ozy Jesosy sy hitako ny sofa fa tadiavo ao ambadika ao malaky eny tompoko fiadanana ve zany rehefa le bebe Jesosy o Jesosy ianareo mahita andrin'ny lohanareo ny zanak'olona na ny ametrahan'ny lohany aza tsy hitany fiadanana ve zany tonga dia isambikina ka teo amin'ny 7 taona ny Jesosy ny samboriny pria dia miongotra ny nofony fiadanana ve zany alohan'ny elany aina dia natao inona amin'ny azo izy Jesosy miteny fiadanako menan'izy resy fosiny aloha rangana sy azonao fa lasa ny saiko Jesosy le fiadanana amin'io tantara io Jesosy manazavazavatra maro
sy manana zavatra ambara firy aminareo tsony raha lasa anabavy fa efa eo aminareo ny andrian' zao tontolo zao. Izy io andrian' zao tontolo zao io, izy io devoly manomboka manjaka ny andrian' zao tontolo zao sy manakambara firy tsony fa izao fiadanako no omeko anareo sy tahako ny fanomeny zao tontolo zao. Misy sekre ny fiadanana. Ahoana hoe misy sekre ny fiadanana. Omenanao ny sekre ny fiadanana dia ho sambatra ianao. Amen. Raha sy fantatrao le sekre ny fiadanana dia ho reraka ihany ianao. Fa mila fantatra hoe inona le fiadanana nomeny Jesosy. Io fiadanana nomeny Jesosy io no afahatsika mandresy ny andrian' zao tontolo zao. Halleluja. Zao no nambaran'i Jesosy, Jaona 9:20, andininy fahatelo amin'ny telopolo. Jaona 9:20 any andininy fahatelo amin'ny telopolo. Izany teny zany no efa nilazaiko taminareo. Manino? Mba hanananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo zao no hitanareo fahoriana. Dia nytohiny nefa matoky izaho efa naharesy misy sekrena fiadanana anankiray napotran'i Jesosy tao aminy dia omenatsika. Jesosy naharesy izao tontolo zao. Amen. Resinao io adinao io. Resinao io olana misy amin'ny fiainanao io. Resinao io aretina miodiody lava io. Resinao io fafambaraka io. Satria ny fiadanana avy amin'ny Jesosy lovaisika ozy le ranabavy teo. Dia maninona tsika? Afaka ny aresy zao tontolo zao. Misy olona mahafantatry olona sendra ny fanena aminao. Sy izy ny tompon-daka ao amin'le lapa fa mahafantatry olona ao izy. Hoaiza ny gestany? Inona ny olana? Tonga dia andehanako any. Fa izy ingano any. Fa ny fahafantarany azy fotsiny dia efa mampanina azy. Mampibosina azy. Fa aiza marina moa Jesosy ty? Aiza ny fahafantaranao an' Jesosy zao? Ao anatinao izy. Amen. Sy hoe fantatrao fosiny fa ao anatinao. Tamin'ny fotoana ianao ny teny hoe Jesosy mandrosoa atao anatiko dia aiza Jesosy? Atao anatsika. Raha olona mahafantatry olona fosiny aza samy teny manao hoe inona ny problème fa andehanako ary fa za mahafantatra an'io. Dia efa mampisy tokonaina. Sy tokony hanana tokonaina venao. Satria manana an' Jesosy ao anatinao. Jesosy ny laza. Zany teny zany no lazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Fa aty amin'izao tontolo zao dia fahorinany misy. Nefa matoke ny fiadanana tao amin'i Jesosy dia naharesy izao tontolo zao. Amen. Lesona voalohany, ninona ady sy olana misy eo amin'ny fiainanao. Ataovy azo antoka fa manana an' Jesosy ianao. Dia ho resinao io olana sy ady io. Amen. Ninona zavatra hatrehany. Ataovy azo antoka ny fananana an' Jesosy fa resika io ady sy olana io. Zao anefa ny zavatra tiako ho aletika ao am-potsika. Mila fantatra ny fiadanana. Mila miomana amin'ny fiadanana avy amin'Andriamanitra itsika. Amen na? Satria raha sy fantatrao ny fiadanana omeny Jesosy ianao dia zavatra tononona fotsiny ny fiadanana. Jesosy nampianatra. Rehefa misy tokantrano mampandroso anareo dia hoana moa izy eny? Tonony amin'izany tokantrano izany ny fanontaniana mipetraka. Vao miteny venao hoe fiadanana ho an'ity trano ity, tonga dia miova amin'ny varavarankeliny. Na hoe vilany tsisy sofiny, fiadanana ho an'ny tonga dia manjary misy sofiny vilany. Fa ny fiadanana tononinao sekre.
fa manomboka eo Andriamanitra mandray atanana ny tokantrano io dia hampandresy azy amin'ny adiny izy, hampandresy ny tokantrano io amin'ny olana izy, hampisy fiadanana na fifaliana ao amin'ny tokantrano io Andriamanitra. Ty misy tantara kely anankiray fa zay mahafinaritra ny Alahady arivo. Misy mpanoratra anankiray nanoratra tantara ohatr'izao. Any amin'ity firenena ty dia misy ohatrany aty amintsika, tanareo le mpanotrika akondro regny dia manana an'le inona le atosika iny, ragragy se inona anarany iny, tsy haiko ny anarany iny, hainareo izy zany. Eny amin'ny arabe eny misy an'le akondro amidin'olona sy mijanona amin'ny toerana ray fa manino ty mandehandeha, dia misy 5 lary zareo tompon'le akondro, dia andeha hivarotra an'le akondro eny an-dalana, dia eny an-dalana eny zareo miresaka, dia niresaka nataony dia ny hoe mba ho tafavoaka amin'ity akondro ty ihany ve sika ty e. Dia ozy ny ray, raha matetitetika lesiny mahamasaka akondro dia mety havita trano ihany fa sy maintsy hiadana ihany tsika raha mba mahavita trano amin'ity akondro ty, fa rehefa reraka alahy dia melandray anisehako azy, dia adihevitra be teny an-dalana tafavoaka amin'ity ihany ve sika ty. Avy any aloha be ihany nisy filoham-pirenena n'io firenena io, le moto eo aloha mandefa ny regny iny ty, manao ny ainy tsy ho zavatra misy le mpitondra moto, satria ao aorianao misy inona, misy fiara mitondra ny filohany, le filoha mipetraka ao anatin'le fiara sy miraran'izay embouteillage, satria manina foana ny lalany malalaka. Ny fitaratry ny tomobile misy azy, inona filazana iny? Vitra. Dia tanana rangasika ho asika fa mahaitsika. Saiko na fiteny besileo le vitra fumé na fiteny sud-est, fa fiteny malagasy fitaratra amin'ny loko mainty, vitra fumé. Izy ao anatiny mahita ny ety ivelany, fa ny olona ety ivelany misy ny mba tia raty fa izy ao anatiny tsy fantatra na mamalina fa mezany fotsiny. Satria fantany fa sy mahita azy. Ao anatiny fiara io ao mitady rano izy dia fa misy inona ao? Misy rano. Le moto eny aloha efa mila sy tazona mihitsy, fa izy ao anaty fiara ahoana ny paoziny. Rehefa menjery alahy dia soloako olon-kafo, fa ny fantako sy maintsy manina ny lalany, fa sendra nahita n'le mpanotrika akondro 5 lahy izy dia niteniny mpamily, aza noho ny kely io fiara io, aza noho ny akaiky ny zalahy tondra iny ty, le mpanotrika akondro ry aza noho ny eo akaiky n'io mihitsy. Dia nanazanona ny chauffeur, vo nyzanona ny sokafany ny varavarana, ory izy 5 lahy, ny fiadanako homeko anareo, fa avona eno an'izany izy 5 lahy, tonga dia nitsoka ny ray, maty filono mizanona, eo lesany ny ray. Dia hono ty saretira sa mitsokotsika, safady mo président, aza mbo atao honi mo président, fa za manina nareo fa mifiadanako homeko anareo. Président ny ray tratra eo ampovoan'le tomobile sy le sarety, i président efa mizoro ato,
ny chauffeur mizoro ato kapokapo amin'ny présidence oriny lasa daholo ny namany rangahy fiadanako omeko any rangahy midira ao anaty fiara président aleo anaraka ny namako ny fiadanako omeko anao midira ao anaty fiara azo atao an'izany président bataille les gardes du corps azakatina mivaravarana nakatina mivaravarana présidence niditra lasa amin'ny fiara vitra inona moa izy teo ny olona sy mahafantatra ilay mpanotrika koa ny roneny ao izy ao anaty fiara ny olona maninona presta chauffeur ho aizaka itsika sy mahazo miresaka amin'ny filoha zay tonga tany andapa sikafan'ny mpiambina tsy nety mivoaka ho aiza dira ao andapa tsy hoany midira président tsy hoany zafady président midira fa misy miandry amin'ny birao tsy hoany rehefa sy hoany dia ndao ary amin'ny lapa ilany lasa ny ray efa nisy olona be da be miandry eo ivelany vao nidina président ozy n'olo sizy sizy fa naninona satria le fiadanana tsy fantana jesosy miteny hoanao jesosy maro ny olona mety miodiody amin'ny fiadanana fa noho ny tsy fahafantarana tsy mandaitra jesosy efa niteny misy mpanjakany mpanjakan'izao tontolo zao any efa sy dia manana zavatra ambara firy fa rehefa io fiadanana io no ao anatinao resinao zao tontolo zao na manandrana aminao ny aretina resinao io aretina io na manandrana aminao ny olana sy ny ady resinao io olana sy ny ady io donc izy rehefa sika ny Isaia 7:15 Isaia 7:15 no mba iara-maky isa roa telo ny lalan'ny fiadanana sy fantany ary sy misy rariny ao amin'ny alehany lalana miolakolaka ny lalany ka na iza mandihy zany manino mora fantatra ny olona sy misy fiadanana manina ny lalany teo satria sy fantany le fiadanana tery ny fiainany noho ny zava-misy vadinao zao ny hitanao misy olona maninona azy maty sizy ve iny dia misy olona ny raha ny de avy andry ohatra ny vadinao iny eno ohatra ny izy iny miteza vatana fa lasa n'olona amin'ny vadinao aiza ny misy mitaiza ary anany kristianina nefa izy satria ny fiadanana
sy mbola lasa paka ao aminy dia maninona ny lalany molakolaka ny lalany alahady izy rabababababa misy hira mandiha tena le hoay zany izy hainy tsara mihitsy alasineny izy irindrako izy mananina angasy ny vatany noentiny nananina teo ihany ny mananina iny sa ny ova tapaka ny amatarana fa sisy fiadanana ny olona anankiray miolakolaka satria Jesosy nampianatra ety amin'ity zao tontolo zao ty hitanareo fahoriana nefa matoke fa zany aresy an'izao tontolo zao ny fiadanako no rehefa ao le fiadanana dia maharesy an'izao tontolo zao izy fa rehefa tsy fiadanana no ao molakolaka ny olona inona moa fototry ny ady amin'izao andro iainasika zao tsy ny miolakolaka ve ao amin'ny tokantrano anankiray samy miezaka miaro ny rambony tsy ho tapaka ozy ny fomba fiteny so ihany ny kristianina fa sy manany rambo sa misy ato any ivelany le izy le rambo manko sy hoe rambo hita mahasotra ny any voalavo fa ny atao hoe manany rambo sy milamina tsisy fahamarinany ozy le ranabavy anankiray zay fahotana ave mangalabola atao ampafolo-karena ozy za koa rasy mahay sy mpivavaka mivadiny ty misy 5,000 ividany loaka petafany ny 500 indray petafany ny 1000 tonga avy any amin'izay tia ny azony 5,000 marina ve isa sy marina nisy famarinana fa raha nitsotra izy marina io hoe za efa tsy aka aminao fa zay vola ampiasaiko no tao inona no fahako manao an'izay azoko atao marina zany ka halleloia sy ry vavolombelona foy afa fa nisy tantara ohatry zany eny mba hanampy asika ao anatin'le hoe fiadanana ny zavatra anankiray rehefa sy ahitanao fiadanana anontany io mifanasa ao dia misy zavatra sy marinao tokony misy fiadanam-pony eny kristianina halleloia niasa tamin'ny orinasa anankiray ty ranabavy mpahandro sakafo miasany tao vokasany tendrakely mpiasa dia mbola misy ambony ihany ny sakafo dia ozy izy tony ronono ambony tony sy mibera ambony tony hoentina mody ny mety amin'ny tony izy ny tompona andraikitrao mivoaka amin'izay izy miandry mpiasa sisy tsony vao maninona izy vao mivoaka ary rehefa mivoaka aza satria maninona ny kitapony saika isan'andro dia ohatr' zany ny fiainany ndray andro nanontany fa hotana ve pastera ny mitondra amin'ny sakafo mody tsy haiko ahoana ny afantarako an'izay amin'ny sakafonao any tsy haiko ka izao mako dia nitantarainy ohatry ny tantaraiko anao teo zavatra kely fotsiny dia nampilamina ndana teneno ny mpampiasa ny sakafontsika misy ambiny ka ireto ambiny reto sy mba ravela mety ve nitondrako an'ireto mody tompoko fa raha sy mety dia ho avelako iny andramako ihany aloha fa le patronay mako sy dia miteny andramo ihany aloha lasa nanantona tany patron misy ambiny tony ny sakafo mety ve nitondrako azy mody ozy ny patron efa fantako fa misy ambiny foana fa misaotra anao miteny androany fa ianao tsy niteny hatramin'izay
tena fantako satria za manontanyin'le mpiasa voko ve nareo valy tena silany azako aizany silany no ianao ny teny malalaka ianao manomboka androany fa sy mirava farany tsony ianao na izy nody farany zany a efa nanina le patron efa hitany fa raha sy ny teny teo dia voaroka tonga amin'izay nanany voninahitra ho an'Andriamanitra voninahitra ho an'Andriamanitra fa zao vao nisy fiadanana fa le atra amin'izay inona nefa ianao manompo an' Jesosy ainao senjery ny hira lefa laninao senjery ny fomba vavaka eto zao dia hiditra mifanatitra ny ampafolo ny aterina ny any fa le fiadanana anakaiza tena tiany Jesosy iaina fiadanany tsika io amen ho resinao zao tontolo zao Yesu reo aminao ny tahotra fa ny tompo mahavita ny asanao mahavita ny adinao mahavita ny olana misy eo amin'ny fiainanao raha misy zavatra mampalahelo an' Jesosy dia mahita kristianina sy miaina amin'ny fiadanana fa orinao an' Jesosy ndao zay rehefa sika raha baiboly Luka 7:20 ny ndiny ny faraika amby efapolo ka hatramin'ny faharoa amby efapolo arana anakaiky izy dia nahita ny tanàna dia naninona izy iza ny tomany iza misy arana anakaiky ny tanàna izy ingeta be iza zany io Jesosy ka nahita ny tanàna dia nitomany azy fa hoana ka nanao hoe raha mba nahafantatra mansy ianao na dia amin'ity andro ity aza izay momba ny izay momba ny fiadanana fa ankehitriny miafina amin'ny masonao zany iza le mitomany inona nampitomany azy niditra ny Jerusalema izy olona miaina amin'ny zavatra hafa ny tao an-tanàna nefa io ny tanàna zafady Betlehema izy sa Jerusalema tanàna ny aviny tanàna nahaterahany tanàna ny tombony sy manana fiadanana fa olona miaina amin'ny zavatra hafa ny tao hatramin'ny tempoly na ny toeram-pivavahana aza dia inona ny nisy tao mifamesifesy ny olona tiakanjoko ty mety amindry zavatra mifidiny ray alina eninalina mifidanako an'ity ahoana ataoko 5 alina amindry raha sandry nefa ray alina ny nifidanany azy vao nisy olona amin'izay nandalo nitovy amin'ny akanjony matia ty nifidiny 5 alina nefa ry nisy nandalo tsisy manontany akory dia nikitiany le nividiny lambany rony zao ny foplamina fiadanana ve zany amin'izao andro farany aina sika zao dia miparitaka eny rehetra eny ny fandravana fiadanana ataony devoly sy miadana ara-tsaina ny olona mifamitaka ny olona mifandainga ny olona tsisy marina miseho fa ny zanak'Andriamanitra kosa ho averina amin'ny fiadanana amen aoka ianao mariny alleluia rehefa mitady tombony dia tsoro fotsiny mba sendra hitako mora fa ilako tombony dia raha say ianao dia vidinao sy say ianao dia zay zavaiko aminareo ndrengy fiadanana anankiray tamin'izany zay nizaly ara-trano saorana ny tompo moa fa mba nanafaka tamin'izany 1:10 ny trano nofaiko vao nahavita trano ary zay trano idirako dia sy maintsy manasara n'io trano io zay manamboatra an'le trano
dia rehefa mboamboarana izy dia ny tompotrano misy manantona anay miteny hoe tena vitanareo ihany marina le trano. Zaho raha mety ianareo mipetraka amin'ilay misy anay ry dia zay mba hipetraka amin'ity dia ohatr'izao no fatrano. Ianao nanamboatra izy manino dia nefa sisy safidy dia sy maintsy maninonao indray zany. Vao miditra ao ianao dia misy goaka be da be ny dia sy maintsy mividy soma indray dia atao inona indray miditra indray izy hoay eo vitanareo le izy tato ary malalaka kosa raha manomboka leoleo an'ity nareo dia miverina mirindray nareo dia zay ihany indray ny amin'ity. Dia raha sy manaraka ianao dia ampiakariny dia sy maintsy miala ianao. Fandray andro nandeha anatina panery zay sao dia mamisy trano ary ananina rira angamba zerizerevo ok ozy nahita tranona 500 000 izy tonga teo aminay izy 700 000 ozy misy ianao maiko ok aiza le trano ary io le trano aiza ny tompony za ihany miresaka aminareo dia milamina. Fa hoana iza zany nandaovana io fa trano za ihany zerenareo dia milamina. Fa hoana ary ok ty no fa trano isam-bolana mbola sy tonga amin'ny farany volana dia fa izy maninona eo androany anganareo ny andoha fa trano sara pitso ny tompony mako maimaika andrainy fa aiza ny tompony eto Antananarivo sa aiza za ihany zerenareo dia sy ny 700 000 ny olana satria efa niditra fa misy inona ao anatiny io fiadanana. Ndray andro nisy raha matobe nanantonanay manao any nareo ato salama tompoko fenao moa no iza nga za sy fantatrareo sy fantatray fa izy ianao za ny tompontranonareo ohatra ay ianao mandroso tompoko ahoana sy zanao fa marary ny zanako e mba meo sasaky no fatrano aloha dia amin'ny farany volany nareo mandony ambony ahoana ny anamarinana fenao ny tompotrano ay ndasa ra ny soky izy vao mipotra fiadanana fa misy ino adaladala io tompotrano aza miresaka amin'io teo izy niresaka tsara manana olana izy dia mba mila inona fa maninona ianao indray mahita hoe sy normal le 200 000 ny tsy manormal an'io mipetra aloha dia mipetraka aoko tatarao amin'izay sy zany hoa fa efa nitantaraiko anazy teo ihany 10 alina zany sisa ny alainao amin'izareo fa ho alaiko ny 10 alina fotrina no fatranonareo fotrina ny tenenina efa 7 volana zay zao no nanofa tato 700 000 ny tenenina adiny samingeda ka mba nanako kely raha ny teny tsotra ianao dia misy fiadanana io fa raha lainga ny iainanao amin'io fiadanana sa sy fiadanana sy fiadanana ny devoly dia mety ampifaly indray andro fa sy ampifaly mandrakizay zany mety ampifaly 2 volana fa sy anome fiadanana mandrakizay zany Jesosy irery ihany no mahay manome fiadanana satria ny fiadanana avy amin'ny Jesosy manova tantaram-piainana maro manasitrana aretina mamaolana inona ka inateraky ny tahotra sy aretina ve tirana bavy ty toko rana bavy fa efa havana angeza nanome trano e nanomboka teo ny fona tena mifona reto fa za koa moa amin'le fahatereko dia ny fitahako nareo dia ny tompotrano iny kosa mba miteny amiko dia ny marina sy maintsy miseho
sy misy takona sy aninona ozy ny tenin'Andriamanitra. Mahatonga ny olona sy manana fiadanana molakolaka ny lalany. Ry zanak'Andriamanitra mahisy efa avy ny andro farany. Hisy fiadanana ny eny aminao. Le mpanoratra le teneniko teo ihany mbola nanoratra n'izao. Zao ny zavatra nataony. Efa nanompan'Andriamanitra 5 taona ozy a. Nisy ady foana ozy ny fiainako dia nanomboka nanana tonom-bavaka ohatr'izao hatam'izany. Andriamanitra ho fantako tsara misy fa ny ao an-danitra ao dia volamena ny ino ty? Volamena ny lalana any sisy. Dia nanao tonom-bavaka ozy, Tompo, le anjara volamena isako ao an-danitra. Maninona reo me? Ha? Maninona? Mba omeo poton'le goudron ao an-danitra ivelomako. Andrimbiny kely le volamena isako any an-danitra. Mba ivelomako etỳ tany. Dia rehefa namaka dia tafafome Andriamanitra. Sika mako etỳ tany dia na volamena kely aza hitandry zalahy eny amin'ny sofiny. Dia fa maninona ry zalahy? Ohatry ny tena izy iny amin'ny sofiny iny a. Fa ao an-danitra inona le izy? Dia mba misy olona ohatry ny fanina hony dia tonga tao an-danitra. Dia ozy izy efa sy nitafy ihany teny ambonin'ny tany a. Aty vao iravaka. Dia alainy ny goudron dia ataony inona? Ampidininy olona any a. Ety ihany ny orooro io. Alleluia. Any an-danitra ny fiadanana. Amen. Fa ny olona miditra any nisy hira natao teo. Manomboka etỳ tany dia manomboka etỳ tany ny fiainana any an-danitra. Iaino ny fiadanana avy amin'Andriamanitra. Aoka ho marina ianao. Amen. Amin'izay ataonao dia ansoy fiadanana e. Ahoana ny ahitako fiadanana amin'ity? Mba sy ahory aho, sy ampizaly aho. Indraindray raha lasana bavy ny sofintsika mandrava fiadanana. Miandry teny diso avy amin'ny hafa. Ozy ny zanako, mamany teo, dia nisy kozinina ny teo, dia nisy olo-kafa teo, dia niresaka amin'ny dadabeany izy. Iza no omenany ity? Izy sa ity? Dia ozy iza ny titiny avy ny ty? Dia ozy zako Andriamanitra, teny gasy moa le ity sa sy teny gasy. Fa raha vao ny sofiny olona anankiray efa zatra ady, dia manino ny teny io? Ady avokoa ny reny sofiny, satria sisy fiadanana ao anatiny. Dia ozy ny malagasy sy lazana vilany rimbana fa mandika. Asy fiadanana ny fiainanao. Rehefa mandrefeo adinio aloha dia ansoy ny fiadanana. Ahoana ny amadiako an'izany ho fiadanana? Fa raha fahoriana lava no iainanao, na ny andro iainanao ara mety ho foya. Ny fiadanana mahay manova zavatra. Amen. Donc izy hery tantara anankiray mpanjaka faharoa toko faharoa polo. Mpanjaka faharoa toko faharoa polo ao manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 9. Ary tamin'izany andro izany dia narariseky maty Ezekia. Ary Isaia mpaminany zanak'i Amoz nakao aminy ka nilaza taminy hoe izao no lazainy Jehovah, afaro ny ankohonanao fa ho faty ianao fa sy ho velona. Fiadanana ve zany? Dia nitodika nakany amin'ny rindrina izy ka nivavaka tamin'i Jehovah hoe
Jehovah oenga neko usarovanao nandehanako teo anaty anao tamin'ny fahamarinana nandeha tamin'inona hono izy sy tamin'ny foky rehetra ary tamin'ny nanaovako izay sara iaho hoe masonao dia nitomany mafy dia mafy izy ary raha sy mbola tafavoaka ny tanàna afovoany Isaia dia tonga tamin'ny teny Jehovah nanao hoe miverenaka lazao amin'ny Ezekia mpanapaka ny oloko hoe sao nolazain'i Jehovah Andriamanitra Davida rainao efa nohenoko ny fitarainanao ary efa hitako ny ranomasonao indro asitrananao aho ka raha afaka pitso dia akatra ao an-tranon'i Jehovah ianao ary ampiko 5 taona ny andronao sady hamonjy anao sy ity tanàna ity amin'ny tanan'ny mpanjaka ny Asiria aho ary aro ity tanàna ity aho noho ny amin'ny tenako sy amin'ny Davida mpanompoko tonga dia isambikiny mpanjaka faharoa toko 20 ny andininy 7:20 dia hoy Ezekia tamin'ny Isaia ahoana sara ny tenin'ny Jehovah zay nilazainao ary hoy koa izy eny sy izany fa raha misy fiadanana amin'ny andro ka andro fa izay amin'ny dika teny hafa izy tena mazava be hoy Ezekia tamin'ny Isaia tena sara zany teny nampitondran'i Jehovah anao zany inona kay ny teny nampitondran'i Jehovah ny Isaia faharoa inona ny teny nampitondran'i anazy voalohany afaro ny ankohonanao fa vitany aminao iza ny nanao n'olombelona iza dia iza ny maka ny olombelona misy afaka mandamany amin'izany ve rehefa mamangy amin'ny fahoriana dia matetika teneniny zany izy ny nandahatra izy ny nanome izy ny naka isorana tsisy tokony aina ny dikan'izany ohatrany tehiteny hoe vitany amin'io dia isika velona ny mifampahereza tsy zony io raha ava ny senan'io raha misy manambola amin'io dia efa zay afoy ao dia ifampitakitaka eo fa izy ny nanome dia izy ny naka isorana mpaminany misy ny teny tamin'ity lehilahy ty io mpaminany io sy indray mandeha ny tenina an'Andriamanitra na dia ny amin'ny atongavan'i Jesosy aza dia mbola nampitenenina izy teto zavatra hafa ny nampitenenina azy malaky halainay Ezekia ndana teneny sitrany mba mampiomana ny ankohonany na dia ny lamba aminosana azy sitrany mba miomana ny ankohonany sao dia misy zavatra tokony ampitaina amin'izareo teneno izy Isaias afaka mandaa eny tompoko tonga teo amin'ny Ezekia ho tena mpiara-miasika sy rahalahy fa izao io aretina mahazo any rahalahy io i Jehovah dia io no andehanany rangamody sy sitrana sonio fa izao hoe fifalian'ny lanitra ny fahafatesan'ny olomarina rahalahy efa sainsainy fa ho any an-danitra rangahy faly ny lanitra fa izao kosa ndana manafatra ny ankohonana dia sitrany mba lamba tsara no ataony mba sy afa baraky sika hoe mpanompon'Andriamanitra tokoa na inan-dateny vitany resaka zay omeko anao aminao mbola velona zao ny fa mangiko sa miandry ny zanakao efa hainao ambony latabatry raha landana aloha mialagny rangahy fantako fa mpaminany ianao hoe sisy adevitra fandana aloha ianao miala fa leo mba hanao aranjomalo samy nanompo azy sika samy miaina tamin'ny fahamarinany tsika aleo aloha hanao aranjomalo dia naninona izy nivoaka ny mpaminany izy nitodika amin'ny rindriny inona ny nataony tao napasiaha tena mba niezaka nanao an'izay tratrako Andriamanitra ny aina tamin'ny fahamarinana teninao anefa ty milasaka hoe andeha le olona mbola ambany vahoan'ny fahavalo dia ohatrany hoe za zany ny sy niady
dia ho resety anaty ingy zany mivahoaka za mbola manana tanjona hitondra olona amin'ny fanjakanao le olona mbola azo babo za no mitondra azy ozy Ezekia zany mba marina ihany dia ekenao ve ny fangalana vetivety eo ny vorony tany an-danitra naninona hoe ny tany an-danitra na vorony anjely malaky tonga daholo ry Gabriel ahoana tompoko sikiny efa saika hanao fety fa ho avy androany Ezekia satria efa misy mibitaka ho avy mipanompony ho avy efa liny lanitra fa namory tapoka Andriamanitra kalo na le sakafo voahomana isena anazy foano aloha fa omena 12 andro fa ao mitaraina be ny anareo miansoanso be ao ny anareo marina ny teneniny mbola azo babo ny olona omeo 12 andro ry Gabriel mandeha any ianao satria Gabriel mpitondra inony ty valiny teneno Isaia malaky nareo fa iny efa lasa lavitra iny le rangahy iny teneno izy veriny dia teneno 12 taona ataovy manisa taona sara misy izy tonga teo amin'ny Isaia ny teny miverena hono ianao tompoko le olona ny teneninao faty teo so ihany ianao fa sy mbola namangy fa omena firy taona ozy Isaia hinona koa ary ty ahoana ndray zany nitenenako azy teneny fotsiny omena 12 le aretina naparary azy saika nahafaty azy teo tsara Andriamanitra vona eno ny aretina fa ho faty Ezekia ho faty iza ny ara-maty amin'io nitsoka ny aretina rehefa mena 12 taona Ezekia nisy aretina ve nakaiza zany le aretina ny aretina ire lavitra be Andriamanitra siky ty niala izy ty velona ray dia ahoanany amin'io nga misy ady hevitra tsy tafaverina aminao tsony iny aretina iny mandrakizay amen ny azobabo tao amin'le firenena navotana ahoana amin'izay filazany Ezekia dia hoe Ezekia tamin'ny Isaia tsara loatra zany vaovao reko aminao zany tsara ny teny nampitondran'i Jehovah anao dia nazavainy no porofony teo ny atao hoe fiadanana sy io ve no atao hoe fiadanana ny zavatra efa nangalariny devoly ho averina aminao dia ho sapanao ny atao hoe fiadanana ny endrika fahafatesana ho ravana aminao dia ho sapanao ny atao hoe fiadanana metiko maramarana anazy na le jauna toko fa 4:70 na le jauna toko fa 9:70 dia nanambarany Jesosy avokoa le fa 4:70 amin'ny 9:30 teo dia zao ny teneniny samy fa 30 tovy amin'ny fa 30 sy laza zavatra maro aminareo tsony aho fa avy ny andriany zao tontolo zao nefa sy manana na inona to amiko izy ao amin'ny jauna toko fa 9:70 ndray izany teny zany nefa nilazaiko taminareo eo amin'le tapany be aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo inona izy teo fa maninona ary tarizy ny teny hoe sy laza zavatra besaka isony aho fa efa io ny andriany zao tontolo zao eto ndray aty amin'izao tontolo zao no ataonareo fahoriana ity fiadanana resahana tsika tia io mibala hoentsika miady amin'ny fiasan'ny fahavalo alleloia raha ao aminao ny fiadanana avy amin'ny Jesosy dia sy mahazanona eo an'lohanao ny ady sy ny olana
tsy mazanona eo amin'ny lohanao ny programa rasy ny satana satria maninona donc isika izery tenin'Andriamanitra ndray Daniel 10 andininy 12 ka hatramin'ny 17 dia hoy izy tamiko aza matahotra ary Daniel fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao alala sy hampahory ny tenanao eo anatrehany Andriamanitra ao dia maninona dia reko ny teninao ary noho ny teninao dia avy aho fa ilay andriany fanjakany Persia nanohatra ay iraika amby 20 andro fa indro kosa Mikaela anankiray amin'ireo andriana lehibe no tonga hanampy ahy ka dia izao ihany ny sisa ny zanona teo aminy izy mpanjakany Persia hazavaiko misy ny lehilahy atao hoe Daniel ny fadihanina 4 andro raika amby 20 andro nanana olana goavany ty Daniel ty dia ny zavatra fantany tokony ho atao dia ny mampitombo ny aim-panahy mba tonga n'Andriamanitra hiesika hampisy fiadanana ao anatiny dia vao nanomboka ny vavaka izy araka ny voalaza Anjely Gabriel ny teny teo fa sy Andriamanitra le aza matahotra ry Daniel ny Anjely Gabriel efa mitondra an'ilay valim-bavaka eo aminy no nanambara tamin'ny zavanisy inona ny zavanisy vao nanomboka nandohalika ianao ry Daniel dia efa nivory ozy ny tao an-danitra dia ny fanapahan-kevitra Andriamanitra dia izao omeo ny angatahany Daniel premier jour dia efa nivory ny tao an-danitra dia efa namono an'le vao niteny Andriamanitra inona ny angatahany ty Daniel ty dia ozy Gabriel anona daholo inge ny angatahany izy eo io dia ozy Andriamanitra tonga dia ambaleo Daniel mamono an'le sasehan'le fangatahany hoy Andriamanitra zao dia zao hoenty midinany io lasy Gabriel za nandinika an'izy io engany mba sy ho diso ny eritreritro sy tokana ny lanitra ny tenin'Andriamanitra amin'ny baiboly français amin'ilay fahariana dia misy an'le hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra dia nanina moa izy nahary ny lanitra sy raha vakina amin'ny baiboly français tsy haiko na misy ato amintsika tamin'ny voalohany Andriamanitra dia nahary ireo lanitra amin'ny teny français sy ny tany raha misy dia ozy eo fa raha sisy dia izay no izy fa ny mampalahelo dia ity misy kristianina sy manam-pahatakarany dia manao kidaladala dia zao ny azavainy nanofy alina dia tany amin'ny lanitra fahafito lanitra fahafiry hony za koa tamin'ny taloha mba niteny an'izany lanitra fahafito aiza ary ty lanitra fahafito fa ny apokalypsy miteny hoe lanitra fahatelo tsisy lanitra fahafito zany raha inona le lanitra anankitelo ny lanitra voalohany io lanitra hitan'ny maso sika io misy inona manidina eo aminy misy rahona misy avion misy hita io masoandro eriny kita le lanitra voalohany ny lanitra fahatelo ao no ivatanantsika ao misy an'le Andriamanitsika any amin'ny lanitra fahatelo tsika ny aniny ty fa faniniako an'le lanitra faharoa eo angamba ry zareo manakana ny tantara io nidina ny Gabriel avy any an-danitra hitondra ny valim-bavaka Daniel tamin'ny andro voalohany dia inona ny zavanisy mpanjaka amin'ny Persia ninona ozy inona ny nisan'iny inona ny nidin'iny anizy ny koli iny aniza aniza ho ahy iny dia ozy Gabriel any Daniel fa hoany ka izy efa nangataka efa ndray andro izy ao zao efa androany izy zao nanomboka ny vavaka dia anome azy ny koliany ah io dia ozy mpanjaka amin'ny Persia tsy omeny io dia nataoninona teo sakanany Gabriel mitady lalana ao mofa efa fivoriana tao ambony any ety sy mainsy alefa ny any mille fa ozy mpanjaka amin'ny Persia tamin'ny any Daniel aza nono aloha
nandeha ihany ny 2 andro 3 andro 10 andro 20 andro nanomboka soreny Gabriel sy milaminy ty be dia amity mariny Andriamanitra mihitsy nefa amaly vavaka ny Daniel dia ho voatazony eto foana ave ahoana ny fanambarany azy teo nanomboka nikitika an'izy izy ozy hoe vaverina vakiny dia hoy izy tamiko aza matahotra ry Daniel fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao alala sy ampahorin'ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra ao dia reko ny teninao ary noho ny teninao dia avy aho fa ilay andrian'ny mpanjaka amin'ny Persia nanohatray 4 andro 20 andro fa indro kosa Mikaela anankiray amin'ireo andriana lehibe ho tonga nanampy ahy ka dia izao ihany no samy nateo amin'ny mpanjaka amin'ny Persia nisy aniza nanampy an'i Gabriel samy manana ny asany ny anjely ao an-danitra Mikaela mpitarika mpiady rehefa sy naharesy Gabriel anjely Gabriel voasaka ny mpanjaka amin'ny Persia napiakatra izy Mikaela misy olona tena mivavaka be ny ao androndra ao voasakany eto amin'ny lanitra faharoa ny anjara vavakany ampio afa mbola tsy mijanona mivavaka izy mandrakandro andro omeo azy ty anjarany ty voanidiny Mikaela dia naninona ny valim-bavaka Daniel misy kolibe dabe ao amin'ny lanitra faharoa ao ho tataka io lanitra faharoa io dia hipatrapatraka amin'ny valim-bavaka tsy haiko aloha na misy anao ao Alleluia zay ny vavaka ihany ny tokony tamin'ny andro voalohany vao nangatanao kay dia efa naninona efa namaly Andriamanitra fa izao raha sondriana tory ianao aoriana ny vavaka nataonao ka mbola tsy azonao ny valim-bavaka dia miesinao io fa raha dodiny ianao sy manaiky ho avy aminao rangamy fiadanana Alleluia nanomboka ny lasaka ny valim-bavaka Daniel tonga ny 20 andro azony nanazavy Gabriel tena efa sitrapon'Andriamanitra ny hitanao fa misy manakana raha matory ianao ny fiadanana tompoko dia sy amelatsika atoritory fa mampirisika sika hiresaka amin'Andriamanitra mandrakariva tahaka ny nataony Jesosy sy nisahatra ny vavaka noho ny fiadanana ao anatiny ka dia azo ny nangatahany zasanao ihany koa amboly fiadanana ao anatinao ane Andriamanitra ny fiadanan'i Jesosy eneo aminao Jesosy nanana fiadanana satria naharesy zao tontolo zao misy mpanakana ny valim-bavaka fa rehefa tena resy lahatra ny amin'ny Jesosy mitondra fiadanana ianao sy ho voasakana zany amin'ny valim-bavaka ao ary na dia nefa voasakana azy homen'Andriamanitra anao zany amin'ny alalan'ny fiadanana ao anatinao inona ny tokony atao manoloana an'izany rehetra zany raha tena tianao ny anana fiadanana mila mandroso amin'ny fanompona isika amen na Romanina 7:10 ka hatramin'ny 4:10 efa teny niverimberina teto matetika ary tokony anao izany indrindra isika satria fantasika ny andro fa ankehitriny zao dia ora tokony ifoazanareo amin'ny fatoriana fa ankehitriny no mifamonjena sika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vaonenao sika raha tena manam-pinoana ny Jesosy ianao dia tokony ilozanao ny toromaso ara-panahy amen fandraky ny devoly ampatoriany ny olona ozy izako nampianatra ny vady aman-janako zao aho vao mahafantatra fa ny alina kay sy natao atoriana daholy sy natao aninona ny alina taloha vao manomboka harivariva dia sasy araninona lanitra voalohany ozy ny sasany mamindra fitesa ozy ny sasany miditra amin'ilay deuxième
mba sy voivavahany. Te andray valim-bavaka nefa malaina iresaka amin'le mpanome valim-bavaka. Lera sy tokony atoriana, mbola atory ihany ve? Andao amin'izay iseho fa kristianina. Olona manana fiadanana miaraka amin'ny Jesosy. Amen. Hanambarao filazantsara rangany ao atokantranona sy eno aza. Be da be ny fomba hitoriana azy hanambarana fa sy matory-tsony tsika. Halleluja. Na dia asiana soratra aza ny rindrina. Dia rehefa mandeha eo izy dia maninona? Mamaky. Ny masony sy azo takonana. Mba sy vira mandeha hira fivavahana. Sitrany mba maninona ny sofiny? Mba misy tonga any apotsofiny ny tonikira. Hanambarana fa sy matory tsika. Mba mandoalia na dia mbola ao ary izy dia maninona ihany tsika. Aseho azy fa olona mifoy ianao fa sy matory. Ahoana moa ny andresenao lahatra azy? Ianao arasitany ny vavaka na indray mandeha. Ianao indray mba mivava. Ianao arasy mivavaka. Tenin'ny Paoly iny zany. Atao vitan'Andriamanitra sy ny olona. Raha tiana ho resy lahatra ny tokantranonao aseho azy ny atao hoe mivavaka e. Halleluja. Fa ho azonao ny valim-bavaka ao. Amen. Na dia niady aminao aza ny vadinao dia izy mbola matory eo, tsy matory zany ny sofiny io. Ho antao mambavaka Jesosy atiako ane ivadiko io Jesosy. Ho tahinao ane iny vadiko iny. Izy amin'io aiza? Ny sofiny iny maninona? Satria anao sy sahitena azy tsony je t'aime, vao teo izy namelaka anao ko je t'aime ahoana. Fa ny anaty vavaka izy ny tononony. Tiako ny vadiko Jesosy, arovy io vadiko io, fa raha mifoy ao iova. Mety mbola ikafara kely, eniko ane mivavaka ao teo e, fa any anaty fony any efa misy cœur. Halleluja. Sa mbola mahavita herinandro sy mifampijery mihitsy. Ndanako mandeha any atao kinina. Nefa vao mandeha izy, Andriamanitra lasa ihany izy. Mahereza mivavaka. Amen. Mifoaza ara-panahy faharoa. Mila tena feno ny fanahy masina. Tsika efa isika sara ny Galatiana toko 5, andininy 2:20. Misoratra ao ny atao hoe fiadanana. Ozy izy, ny vokatry ny fanahy kosa. Inona izy ao? Fitiavana, fifaliana. Tanao fa ao ny fiadanana. Mila manana ny fanahy masina isika. Rehefa mivavaka ianao dia mangata fanahy masina. Ataovy tena mahasapa fanatrehanao ah. Ataovy tena mahasapa manana anao ah. Aza vela andeha arasy anao ny miaraka amiko. Sy mahaina inona na inona arasy anao ny momba. Fanahy masina resy arasy miaraka amiko ianao. Fa ho resy ny fanahy masina tanana ny aminao. Dia omena anao ny vokatra avy aminy. Manomboka hanana fitiavana ianao. Manomboka hanana fifaliana ianao. Manomboka hanana fiadanana ianao. Manomboka ho vita pasimany fonao dia maharipo ianao. Manomboka hanana amrapanahy ianao. Manomboka mahay manao soa ianao. Ary manomboka hita aminao ny fahamarinana. Satria izany ny vokatry ny fanahy. Fa raha sy manana ny fanahy ny olona dia asiana tsia daholo ny alohany. Tsy mahay mity. Tsy mahay mifaly. Tsy manana fiadanana. Dia misy daholo. Ny dika nomenanao any ny fiadanana avy amin'Andriamanitra. Mangata foana amin'ny fanahy masina fa resinao io adinao io e. Resinao io olana misy amin'ny fiainanao io e. Alleluja. Tapitra ny lerako anakombona ny kahena ny Baiboly. Dao sika nakipo masony nofo avy hatrany. Isaisaina ny fiainasika. Sainy raha tena miaina amin'ny fiadanana ianao. Impiry zao ny molotra ao no ny teny hoe fiadanana. Fa inona kosa ny mba vokatra ny fiadanana eo aminao. Raha mbola sy misy vokatra ny fiadanana, androano ny fotoana. Angatao amin'ny Jesosy fa izy efa nanome. Fa isika ny sinahina ny ray. Avereno ny ray hoe Jesosy io, omeo ala fiadananao. Ndao sika hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha eo misotranao izay. Sotra tompo satria tsara ianao. Ianao no namboly fiadanana tato anatinay. Aoka le fiadanana avy aminao no tafatoetra eo amin'ny fiainanay.
androany Jesosy atononoko indray ny fiadanana avy aminao hitoetra besaka ao anatiny tsirairay avy niza miatsikady amin'ity ora sy fotoana ity resy niady noho n'ilay fiadanana avy aminao niza manana olana resy ny olana noho ilay fiadanana avy aminao ny marary tompo ahositranonao satria ianao no nanome ny fiadanana avy aminao sy mitovy amin'ny fanomeny zao tontolo zao ny fiadanana avy aminao Jesosy fa fiadanana hafa ilay fiadanana mitondra anay amin'ny fandresena fiadanana mitondra anay amin'ny valim-bavaka fiadanana mitondra anay amin'ny fiainana hafa mihitsy mamboly fifaliana ao anatinay mamboly fiadanam-po ao anatinay ary mampandresenay amin'ny ady afafeto amin'ity toerana ity zany fiadanana izy satria ampandresena ianao tosika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra misaora an'Andriamanitra fa izy no amboly ny fiadanana ao aminao misaotra anao zay Jesosy misaotra anao zay fa tena olona sambatra zay androany feno an'ilay fiadanana avy aminao misaotra anao noho ny amin'ny mpanomponao zay nanaiky nataonao fitaovana nizarany zany teninao zany taminay tamin'ity androandroany ity Jesosy io raisinay ny teninao ankatoavinay ny teninao satria rehefa mankatoa ny teninao zany dia tena tonga aminay tokoa ny teninao ary zany teny izay nanambara fa izay dia olona miaina ao anatin'ny fiadanana zany le ho tanteraka aminay rehetra izay mankatoa ka noho izany Jesosy dia avenay ny aminao ny tera avenay ny aminao ny saotra avenay ny aminao ny fankalazana satria anao zany fahatsianay mankasitraka anao zay Jesosy io halleluja halleluja amen halleluja da sika mba ity tanana mafy ho an'i Jesosy dia teneniny eo akaikinao hoe faly be mahitanao fa feno fiadanana ianao hoe halleluja ny olona feno fiadanana zany feno tsikitsiky foana ny fiainana sady zany ve ny olona feno fiadanana avy amin'i Jesosy zany ekena fa hoe misy ady na hoe misy problème na hoe mandalo zavatra kely ianao amin'ny fiainanao fa tsy hitan'ny olona zany satria maninona le fiadanana avy amin'i Jesosy foana ny hitaneny aminao sady zany ve dia arak'izay tenin'Andriamanitra izay hoe tononona aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy rehefa fiadanana avy amin'i Jesosy no manapaka eo amin'ny fiainanao tsy azo ny fahoriana sakanana zany fa na inina zavatra miseho eo dia misongadina foana le fiadanana sady zany ve halleluja ndao tsika araka hitsangana dia hideran'i Jesosy sika dia tsarovy ihany koa fa ny olona manaradia an'i Jesosy ny olona manaraka an'i Jesosy foana dia zany ihany konkoa dia mafeno an'ilay fiadanana eo aminao ihany koa sady zany ve dia ndao tsika araka hideran'i Jesosy eo anatin'ity raha ity anaraka anao
Jesosy tompo reno lalana. Jesosy tompo reno lalana, ahitana fitsarana, leo azy reny fona, mandeha hita fiainam-baovao. Jesosy tompo reno lalana, ahitana fitsarana, leo azy reny fona, mandeha hita fiainam-baovao. Anarakanao zay Jesosy. Fitaira fefaio atana não. Para mim. Anara canal. Anara canal, Jesosy Anu panawa chaparani, Jesosy anu panawa chaparani. Yatana na mafewa Jesosy. Alléluia. Ya isorazaka ny tompony fataterahany fotoana teto amin'ity toerana ity zany ny filazana dia efa tahaka ny efa faheninao matetika ihany. Rapitso maraina inona isarana ny tompo tondra fahagaganao anao ane zany. Amen na tsy miova ny lera eto amin'ity toerana ity zany. Tommy namana zay mbola tokony ho toma mety amintsika dia ny eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakariva. Amen. Fotoam-bavaka andavanandro tsy miova isaky ninona izy iny? Talata sy Alakamisy. Ny Alahady any tsy miova ny fotoam-bavaka eto amin'ity toerana ity zany toko. Kipeo ara masonofo dia raisiny sotrano hitahinao ane Andriamanitra ka ombanao amin'izay rehetra aleanao. Ampamirapiratra ny tavany aminao ane izy ka andray atanana ny fiaina tokantranonao sy rehetra mombanao. Fiadanana aneo anao, fiadanana aneo any ankohonanao, fiadanana aneo any tokantranonao, fiadanana ho an'ny faritra misy anao. Izay rehetra aleanao dia itetemena ka amin'ny anaran'i Jesosy sika rehetra aranao hoe amen. Dia sa mo tahiny Jesosy.